fakasitrahana feno no atolotra atsika mianakavy zay manaraka ny ty fandarana ity amin'ny fahitalavitra izany na amin'ny radio dia aoka izy fahasoavana ho tongany aminao sy amin'ny fiainanao amin'ny fotoana zay andraisanao an'ity fandarana ity. Ny matsara ny miaino ty fandarana ity dia izao voalohany ato amin'ity tokantranonao ty zany rehefa mandeha ty fandarana ity dia lasa misy fiarovan'Andriamanitra, misy fitahin'Andriamanitra ihany koa tonga. Akoatrany hoe nao mandray zany dia misy ihany koa agnatin'ny tokantranonao raisin'ity tokantranonao ty. Ny tenin'Andriamanitra moa dia marina mandrakariva manao hoe raha misy mampiatrano dia tsy anareo no raisiny fa izazy naniraka anareo. Ka izao fampianarana zao tonga ao aminao raisinao dia hamarin'ny tompo aminao zany teny fikasana zany. Aoka ho tahina indray ianao amin'ity fotoana zay iarahantsika eto androany ity. Miarabanao pasteur. Manona ny fiadanana tomponao pasteur Alvarez. Miarabantsika mianakavy tompoko. Exodus toko 12 no iangatsika indray amin'izao fotoana zao. Andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fafito amby roapolo. Andao hivavaka aloha sika mialohan'izay dahoary. Raha eo misotranao zay noho ny amin'ny fahasoavanao ny fitahinao afana indray miditra lalina miroso hatrany tsy mijanona. Ny lala marina ho ianao dia tahaka amin'ny fotoakandro maraina mihamazava mandrapitotao vovonan'ny andro. Zay tokoa dia mahatsapa hoe mihamazava mihamazava amin'ny fotoana zay inaranay siarahanay aminao. Ka amin'izao fotoana zao tompo dia hamarino aminay ny teninao tsara fa izay zay manaraka an'izao fandarana izao ty tokantrano ity dia andray zavatra avy any aminao. Na ny ara-panahinay azo hery zay ho velombela ny ara-panahinay, azo toky lehibe ny ara-panahinay ny amin'ny famonjena. Ary amin'ny fiainana andavanandro dia teninao milaza manao hoe zaho avy ananany fiainana ary ananany zany be dia be. Izy fitahina be dia be misy fetrakany amin'ny fiainanay raisina ihany koa amin'ny alalan'izao fandarana izao. Ary tsy ho an'ny tenana ihany fa ny tokantrano zay andraisanay zao onjam-peo zao tele zao fahitalavitra izao dia mandray fahasoavana ihany koa. Misy fanatrehan'ny tompo ny fanatrehan'ny anjelinao tompo amin'ity tokantrano ty miaro amin'ity tokantrano ty. Sotra Jesosy eo. Amen. Ao vakiko avy hatrany ary zay tenin'Andriamanitra teo zay pasteur. Exodus toko 12. Ny Pasika sy ny loza fafolo zay nafaty ny lamato rehetra teo Egypta. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy sy Arona teo amin'ny tany Egypta ka nanao hoe ity volana ity no voaloham-bolana ho anareo dia voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo. Izy mitenena ianareo amin'ny fiangonana dia ny Israely rehetra ka manaova hoe amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity dia aoka samy aka zanak'ondry iray avy izy rehetra araka ny fianakaviany dia zanak'ondry iray avy ho an'ny isa-trano. Ary raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy malana zanak'ondry ray dia aoka izy sy izay namany fanakaiky trano aminy aka arak'izay isan'ny olona. Ny olona rehetra samy arak'izay tokony ho laniny avy no anisanareo ny zanak'ondry. Zanak'ondry tsy misy kilema dia alay izay ray taona no alainareo. Alainareo amin'ny ondry na amin'ny osy izy ary tehirizinareo izy hatramin'ny andro 410 amin'ity volana ity dia hamono azy amin'ny hariva ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Ary analany ny raha ka antetiny amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny tatao-baravarana trano zay hinanany azy dia hoaniny amin'izany alina zany ny hena voatsatsika amin'ny afo no hinanany azy mba mofo tsy misy masirasira sady ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voandro amin'ny rano izy fa atsatsio amin'ny afo mba amin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Ary azasinareo sisa ho tramaraina fa raha tahiny misy sisa tsy lany ka tramaraina dia ho doranareo amin'ny afo. Ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy: ny valahanareo voasikina, ny kapanareo amin'ny tongotrareo, tehinareo amin'ny tananareo dia hohaninareo faingana izy fa pasika an'i Jehovah. Fa andeha hamaky ny tany Egypta amin'izany alina zany ka hamono ny mato rehetra amin'ny tany Egypta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy ary ny Andriamanitra ny Egyptiana dia ho tsaraiko avokoa zany Jehovah. Ary ny raha dia ho famantarana amiko, ho famantarana ho anareo eo amin'ny trano izay hitoeranareo. Ary raha mahita ny raha dia handalo anareo ka tsisy loza ndringana anareo raha mamely ny tany Egypta aho.
ary zany am'izany dia ho fahatsiarovana ho anareo ka ho tandremanareo ho andro firavoravona ho an'i Jehova hatramin'ny taranak'ireo faramandimby no hitandremanareo zany ho andro firavoravona ho lalàna mandrakizay. Afotoana no inananareo mofo tsy misy masirasira. Amin'ny voalohany andro no anasoranareo masirasira amin'ny tranonareo, fa na iza homana mofo misy masirasira hatramin'ny andro voalohany ka hatramin'ny andro fahafito dia ho fongorana tsy eo amin'ny Israely. Ary amin'ny andro voalohany dia isy fivoriana masina ho anareo, ary amin'ny andro fahafito kosa dia isy fivoriana masina. Tsy hanao raha akory ianareo amin'izany andro zany, afa-tsy izay hoan'ny isan'ny olona dia zany ihany no amboarinareo. Ary hitandrina ny andro ny mofo tsy misy masirasira ianareo, fa izany andro zany indrindra no nitondrako ny antokonareo voaka tany amin'ny tany Egypta dia ho tandremanareo zany hatramin'ny taranakareo faramandimby ho lalàna mandrakizay. Amin'ny andro faha-efatra amby folo amin'ny volana voalohany no ny hariva no hinananareo mofo tsy misy masirasira mandra-pahariva ny andro faraiky amby roapolo amin'ny volana. Afotoana no tsy isina masirasira ao an-tranonareo, fa na iza homana izay masirasira dia fongorana tsy ho amin'ny fiangonan'i Israely na vahinona tompon-tany. Tsy hinana na inona izay misy masirasira ianareo, fa samy hinana mofo tsy misy masirasira na amin'izay toeranareo rehetra avy ianareo. Dia nampanalay Mosesy ny lolon'ny Israely rehetra ka hoy izy taminy, mandehana ianareo ka maka ondro anareo araky ny fokom-pirenenareo avy ka vonoiny Paska, dia maka isopa iray fina ka tsoboy amin'ny raha izay ao anatin'ny bakoly, ary ny raha izay ao anatin'ny bakoly dia antetena amin'ny ambaravarana sy ny tolana roa. Ary aza misy mivoaka ny ambaravarany trano, avy ianareo mandra-pamaraina ny andro, fa Jehova andeha hamely ny Egyptianina. Ary raha hamely ny Egyptianina, ary raha mahita ny raha eo amin'ny tolam-baravarana sy ny tolana roa Jehova, dia andalo ny varavarana ka tsy avelany hiditra ao an-tranonareo hamely anareo mipandringana. Ary hitandrina izany zavatra zany ianareo ho lalàna ao anareo so ny taranakareo mandrakizay. Ary rehefa tonga any amin'ny tany izay omeny Jehova anareo araka izay nolazainy ianareo dia atandremo zany fanompony zany. Ary raha notany ianareo zanakareo hoe inona ny anton'izao fanompona ataonareo zao, dia ho lazainareo hoe izao dia famonoana amin'ny Pasika Jehova izay nandalo ny tranon'ny Israely tany Egypta, raha mamely ny Egyptianina izy fa namonjy ny tao-drantsika, dia niondrika ny olona ka nivavaka. Amen. Amen. Ya zava-dehibe indray pasteur moa no afahantsika mitohy ho amin'ny fampianarana, satria Baiboly dia milaza foana manao hoe ringana ny olona no ny tsy fisiany ny fahalalana. Ringana ny oloko no ny tsy fisiany ny fahalalana. Ny fanavotana rehetra atao anaty Baiboly dia mila raha pasteur. Mila raha ny fanavotana rehetra atao anaty Baiboly, zany hoe mila fanatitra. Ozy izy any amin'ny Hébreu toko fahasivy andininy faharoa amby roapolo hoe mba vakio kely any pasteur Hébreu toko fahasivy andininy faharoa amby roapolo, mba vakio kely izay milaza mazava tsara mihitsy ny mahakasika ny lalam-pamonjena sy ny lalam-panavotana atao anaty Baiboly ato. Fa misy zavatra famatorana foana izay rehetrarehetra pasteur. Amin'ny anaran'i Jesosy Hébreu toko fahasivy andininy faharoa amby roapolo. Ary saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra araky ny lalàna, fa raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka. Saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra araky ny lalàna, fa raha tsy misy raha latsaka tsy misy inona, tsy misy famelan-keloka. Tsy misy famelan-keloka. Ny fanavotana pasteur, ny fanavotana ny olombelona dia miankina amina aina foana ary miankina amina raha foana. Zay zany tsara tsindrina tsara zay. Fa ny famonjena na ny fanavotana dia mifamatotra amina raha foana, tsy maintsy misy resaka raha foana. Hatrany amin'ny hoe hatrany amin'ny androny Adama sy Eva, rehefa nanota i Adama sy Eva dia nahita hoe miboridana izy, nahita hoe nitanjaka izy mivady, dia nanjaitra ravina akanjona ravina aviavy izy mivady, dia akanjo nentina natory indray mandeha fotsiny le akanjona ravina aviavy dia potika. Dia ambaran'ny Baiboly nanamboarana Andriamanitra akanjo hoditra i Adama sy Eva, nanamboarana akanjo hoditra. Avy izy moa le akanjo hoditra mazava ho azy fa le hoditra tsy maintsy hody biby io, hoditra mety hoditra zanak'ondry na hoditra omby. Dia mazava be zany fa rehefa nanaovana fanavotana i Adama sy Eva nanamboarana akanjo dia tsy maintsy namono biby aloha. Nanomboka tany zany dia efa nisy rana latsaka ho fanavotana ny Adama sy Eva mba tsy hitanjaka. Fantatsika tsara ny tamin'ny andro safotra ny Noa avy eo,
fa rehefa nivoaka tamin'ny sambo fiara no a dia nanao fanatitra zany hoe dikan'le fanatitra mbola nandatsaka raha nyray azanao nandatsaka raha tamin'ny androny abela raha vo nanao fanatitra iabela ary natonga an'Andriamanitra nakasitraka ny abela natonga an'Andriamanitra nakasitraka ny abela dia le raha aina jerenao fa ikaina tsy nakasitrahana satria vomanga ny nateriny dia ovy dia mangazo vokatry ny tany ozy izy fa ny anabela kosa dia voaloha teraky ny ondriny dia zay matavy noho ny vonony dia nilatsaka ny raha tamin'izany zany dia fa nila raha le fanavotatra teo anatsy n'Andriamanitra nito tamin'ny androny Noa tamin'ny androny ry Abrahama dia resaka raha foana zany hoe rehefa misy fanatitra tiana atao dia matetika zanak'ondry na zanak'omby no atao tamin'ny androny Jakoba sinao dia nanao fanatitra nanangana alitara tany Betela ry Jakoba dia nandatsaka raha mazava ho azy ny raha zany raha tsorona dia mifamatotra amina famonjena pasteur Alvarez ary raha tonga eto amin'ity Exodus toko faharoa ambin'ny folo ty tsika eto amin'ny Exodus toko faharoa ambin'ny folo zay hamoahana amin'izay ny zanak'Israely ivoaka amin'ny tany Egypta tena hoe tsy maintsy tonga amin'izay ny fotoana no tendren'Andriamanitra tsy maintsy mivoaka dia tsy maintsy ny ilarahany raiky io ary teo baiboly dia nilaza hoe afahako manavitra anareo i Jehova dia zao maka anareo zanak'ondry iray io le Pasika io dikan'le Pasika moa dia fandalovan'Andriamanitra amin'ny tany Egypta dia maka anareo zanak'ondry dia io zanak'ondry io hoaninareo dia atao atsatsika atao brochette zany atsatsika atao ohatra maskitra ny fihinanana azy fa alainareo le rahany avy eo atao anaty bocal dia maka anareo isopa maka ino moa zany izy io isopa ray fihina dia atsoboy eo anatin'ny vilibôla ao anaty bakoly dia alainareo dia ataonareo mitolambaravarana sy ny tatombaravara le raha le zanak'ondry io zany dia alalana fa satria zany Jehova ndeha andringana ka raha vao misy an'io raha io le tolambaravarana le tatombaravara dia hita zany hoe efa misy olona voavonjy eo halleluja efa misy olona nahazo an'le raha tao efa nisy fanavotana tao dia iny raha iny izay natao amin'le tolambaravarana sy tatombaravara zany no alalana hoe misy olona efa nanao fanatitra tao asinao fa raha tsy nanana an'le raha zany ilay olona dia possible izy voaringana ary ny zanak'Israely rehetra dia nisy an'io famatarana raha io teo amin'ny tolambaravarany dia tsisy fandringanana fa izay trano rehetra tsy nisy an'io raha io nanomboka tao amin'ny lapa tao amin'ny tranon'ny Farao hatramin'ny tranon'ny tandapany ny ministre sy ny prime ministre rehetra tao ny député rehetrarehetra tao ny olona ambony rehetra sy ny olona ambany rehetra tao ny vahoaka egyptianina rehetra tsisy ny rarahany zany tsisy ny raraha zay hoe no zanak'ondry dia asiana raha fa iny atsika ny fiainana mandeha ho azy fa andrizalahy zany ringana daholo ny lamato rehetra ripaka no vonon'Andriamanitra daholo ary ambara amin'ny baiboly fa tsisy tranotsy nafatesany tsy nisy tranotsy nafatesany izay tsy nisy an'le raha eo zany pasteur no lesona voalohany ozy voalaza baiboly raha tsy misy raha latsaka tsy misy famela-keloka ny famonjena ny zanak'olombelona ny famonjena atsika izay na tonga Jesosy nilaza ao amin'ny Jaona toko 7:10 manao hoe izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona makany amin'ny ray afa tsy amin'ny alalako raha tsy amin'ny alalako dia zany na tonga Jesosy niantona teo ambony azy fijaliana jerenao pasteur Alvarez fampianarany ty i Jesosy rehefa niran'Andriamanitra dia tsy azo hidivirana ny azo fijaliana ny nahafaty an' Jesosy zany pasteur dia zao tsy possible maty-tany an-dranomasina mihitsy tsy possible hoe nitangina lakana izy dia maty tany an-dranomasina ny nahafaty an' Jesosy zany tsy possible hoe nisy nanome asidra nipozin'ny olona tamin'ny asidra dia maty potika ny vavoniny dia maty ny nahafaty an' Jesosy zany tsy possible hoe tapaka lalany raha ny nahafaty an' Jesosy zany tsy possible hoe niakatra tension
ny nahafatay Jesosy zany tsy possible hoe nararakibo fa tsy nazaka menaka dia fa ny nahafatay Jesosy tsy maintsy teo ambony azo fijaliana ary tsy maintsy raha nalatsaka izay tsy maintsy nalatsaka ny rahany izay ihany fa tsy possible zany izy hoe maty dia tsy mifotsony maraina dia anana hoe maty na tuberculose tsy possible zany fa ninany rahana Jesosy tety amboniny tany ho tonga nofo zanak'Andriamanitra ho tonga nofo dia amonjy zao tontolo zao karaha zay fa navotana izay no nyresahana pasteur Alvarez dia tsy maintsy raha latsaka foana aloha tsy maintsy ny afara tamin'ny fahafatesany Jesosy io ary ny fahafatesany tsy maintsy teo ambony azo fijaliana dia tsy maintsy nalatsaka ny rahany rehetrarehetra ary tao mbadiky ny fandatsahana ny rahany ohatra mijery tenin'Andriamanitra misy zay raha latsaka zay dia tamin'ny Jaona toko fasivy folo andin'ny faevatra amin'ny telopolo dia zao mivakiny fa ny miaramila anankiray nandefina ny lany voany dia niaraka tamin'izay dia nisy rà sy rano nandeha nisy rà sy rano nandeha zany hoe ritra mihitsiny ny rà tao amin'i Jesosy tao efa nisy rà nivoaka tao amin'ny lohany tamin'ile nifatsihana satroka atsilo efa nisy rà tamin'ile karavasy efa nisy rà tamin'ile tanana nifatsihana tamin'ny mipointena tamin'ny teo ambony azo fijaliana ny tanany sy ny tongony fa ny tena namarana anazy zany hoe tsy maintsy miala tao daholo ny rahany rehetra dia nle fonina teo ary tsy hoe nle fonina ohatrany misikotra parasy na hoe nandrandramana fa nle fonina faran'izay mafy mihitsy pasteur fa tamin'io anefa tadidio tsara fa Jesosy efa maty Jesosy alohany nandefona anazy efa maty izy fa izy efa maty nle fonina io dia mbola nivoaka daholo amin'izay ny raha rehetrarehetra anamarinana hoe tsy maintsy ny raha Jesosy ray manontolo no anavotana ny olombelona halleluia tsy mitombona zany pasteur le hoe andova amin'ny fiainana mandrakizay ny olona nefa tsy andalo amin'i Jesosy tsy mitombona ny hoe ny tena lalana amonjena ny olona andovana amin'ny fiainana mandrakizay pasteur Alvarez ao amin'i Jesosy Kristy tompo irery any ny fivavahana koatra ny eo amin'i Jesosy mampatahotra satria tsisy fanavotatra azo atao mihitsy handovan'ny olona amin'ny fiainana mandrakizay raha tsy ny finoany an'izay rahan Jesosy latsaka teo amin'ny azo fijaliana zay any pasteur Alvarez sao dia manakambara aloha ianao ny amin'izay rahan Jesosy zay pasteur ary ny amin'ity raha zay azo lazaina hoe famarinana zay nambara meloha ny amin'ny fotoana zay andatsahan Jesosy ny rano misy antony be dehibe pasteur ny antony nandatsahan Jesosy ny rano raha tsy jery afa-tsy ty nitenenintsika teo vakina teo raha fitiniko le izy teto dia hoe didin'Andriamanitra ny zanak'Israely satria ozy ny tenin'Andriamanitra tonga fotoana zay amoako anareo tamin'ny tany Egypta dia aka zanak'ondry anareo dia amono zanak'ondry dia anisan'iny amin'ny tatao baravarana amin'ny tolam-baravarana dia ho fahatsiarovana mandrakizay pasaka mandrakizay zany satria andalo amin'ny tany Egypta izy ka ndringana ny tany Egyptiana rehetra zay tsy misy an'izay raha zay ny raha eto pasteur dia amin'izao fotoana zao tsika raha oharina amin'izao fiainana zao ny raha dia mandeha amin'ny finoana tsy arabaky teny intsony zany le raha zany amin'izao fotoana zao fa raha iainana amin'izao fotoana zao zany izy dia tandindony Jesosy Kristy tompo satria i Jaona Mpaonao Batisa dia rehefa nahitany Jesosy dia zao ny teneny indro ny zanak'ondry n'Andriamanitra zay manaisotra ny fahotany zao tontolo izao ka ity zanak'ondry zay vonoina eto amin'ny tany Egypta ty dia tsy inona akory fa tandindony Jesosy Kristy tompo ary ny raha nalatsaka tamin'ny zanak'ondry dia tandindony raha Jesosy Kristy tompo ka ny raha teto dia voalohany aloha fanavahana ny zanak'Israely sady fiarovana rehefa sinaniny raha iny zany ny zanak'Israely dia voaro amin'ny loza voaro amin'ny ratsy dia amin'izao fotoana zao koa zany ianao satria amin'ny finoana tamin'izao fotoana zany ny Egyptiana dia tsy nino ny raha hoe raha ve dia avavontsy ary amin'izao fotoana zao koa dia mila mino koa ianao zany fa ny raha dia mahavontsy tsy tany amin'ny tany Egypta ihany fa amin'izao fotoana zao ka amin'ny fotoana ianao manonona le rahan Jesosy tsy ampotsiny pasteur manora misy afisasy kely ohatra misy autocollant kely apetraky ny olona amin'ny hoe mahery ny rahan Jesosy tsy ampotsiny zany manisany soratra iny fa mila inonao le izy dia mila teneninao dia mila atao anaty vavaka le izy mila tenenin'ny vavanao zany le satria zany zay le finoana ninao ka dia niteny hoe mahery ny rahan Jesosy ny rahan Jesosy voalohany aloha miaro le rahan Jesosy pasteur miaro amin'ny loza ka rehefa andeha voyage ianao zany ohatra na hoe tianao isy fiarovana ny tranonao dia tinono mandrakariva afaka manao fiatsikara-paminay iny ianao hoe rakofana amin'ny rahan Jesosy sady safona amin'ny tanana kely ny varavarana rakofana amin'ny rahan Jesosy ty varavarana ty tsisy loza miditra zany ato na ny tômôbilanao
andeha voyage ianao nanitranonao dia satria ny rano Jesosy ny rano zanak'ondry eto miaro ny loza dia ny rano Jesosy koa zany amin'izao fotoana izao rehefa tononao dia miaro amin'ny loza tsy hitranga aminao sy amin'ny zanakao zay zany ny anisan'ny anankiray koa zay ny rano Jesosy koa eto dia etiko moa zany paster dia araka ny teninao teo fanavotana ny loza folo zany paster ny sesesy teo natao daholo zany zay fomba rehetra hoe amoana zanak'Israely ny loza sy ny kapoka rehetrarehetra fa tsy afaka mihitsy ny zanak'Israely fa rehefa tonga ny fotoana nandatsahana an'le raha dia tsy maintsy afaka zany ny raha zany dia famantarana hoe tanindona ny rano Jesosy ihany hoe efa nataon'Andriamanitra daholo ny alanenina amonjena sy amonjenanao fa tsy mety ho voavonjy ianao fa ny rano Jesosy zay inonao dia afaka hikorina aminao zany dia tonga famelan-keloka araka ny teninao paster hoe raha tsisy raha latsaka dia tsisy famelan-keloka ny rano Jesosy zany a paster arak'izay dia hoe mamafa ny eloko ny olona rehetrarehetra hatramin'izay raha misy zany ny fahotana nataon'ny olona na inona dia ny rano Jesosy io a no manadio ny eloka manadio ny fahotan'ny olona anankiray raha maiky ny fahotantsika Jaona voalohany toko voalohany a misy an'izay ten'Andriamanitra hoe andiny fasivy raha maiky ny fahotantsika isika dia matoko sy marina Andriamanitra manadio antsika ary manafaka antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra ary ny rano zanany no anadiovany antsika ny rano Jesosy zany manadio antsika ho amin'ny tsy fahamarinana ho amin'ny fahotana rehetra na efa namono olona azy ianao na efa nangalatra azy ianao na efa nanotikodim-bola azy ianao na dia efa ninina fahotana nataonao ka vony ianao andray an'le raha indray zao amin'ny finoana hoe raisiko ny rahanao Jesosy hikorina tampoka dia diovon'izay raha zay ianao amin'ny finoana ihany koa ary dia voasoratra ny an-danitra ny anaranao ary dia ho afaka ianao ho tafafindra ny ala to amin'ny tany Egypta ho any amin'ny tany Kanana tafafindra ny ala afafatesana ao amin'ny fiainana paster mila takatrao ny importance n'izay raha zay mila takatrao ny mazava-dehibe an'io rahan Jesosy io ry havana le izy tsy hoe natao hanadiovana fotsiny ihany fa natao fiarovana ary amin'ny alalan'ny fanavotana nataon'i Jesosy ihany paster ny tena fanavotana io a madangereux be za zany tena mampitandrina ny olona ny amin'ny fitakara-pivavahana amin'izao fotoana zao ny amin'ny fitakara-pivavahana lasa misy fotoana nge paster tena takona ane Jesosy ny azo fijaliany sy ny raha nalatsany fa ny zava-dehibe amin'ny olona zao mako zany ny tena olana amin'ny fivavahana amin'izao paster poritra loatra ny olona ao anaty ady poritra loatra ny olona ao anaty olana poritra izy eo anaty aretina dia mitady izy hoe aiza fotsiny lala-panavotana aingana fatandreny fa tena be da be fitakara-pivavahana amin'izao paster lasa adiny ny olona le azo fijaliany Jesosy le raha nalatsany fa miazakazaka izy any amina menaka hoe misy menaka ho ny fanasitranana menaka ho ny fanaovana an'izao misy rano ohatr' zao ny ranomasina rano avy any Israely na avy any any tsaiko na avy any Afrika na avy any Afrika any misy zao ndray ho ny ampiasaina ho ny vato mampiteraka vato dia raha te ahita lehilahy hony ianao dia asiana rozy kely tena mivadika zavakafanga izany paster le izy zany tsy etsim-ponoana zany hafa ndray le exercice de foi sy etsim-ponoana fa hafa ny tena hoe fanimpotsampy fa misy fotoana tena takona zaho a indray andro ny resaka tapina vehivavy anankiray zay tena narary vehivavy io fa nafinaritra moa vavahany indray mandeha izy tonga dia nanomboka afaka dia zao paster ozy izy fa tena tsy haina intsona ozy izy atao hoe fa tany amboalohany ozy izy nahita zay hoe misy rano mamaim-pony zany manasitrana menaka mamaim-pony dia nampiasaina le izy ozy izy tsy nasitrana dia ny hafarany lasa novidiana dia novidiana amina million dia za moa gaga be zany tety fa zaho a ohatrany efa mahenoeno resaka ohatr' zany koa hoe misy menaka maimaim-pona zaray na rano maimaim-pona mody le izy paster ozy mody sotomma am'le hoe maimaim-pona le izy fa avy eo le izy ttonga dia tsy maintsy hoe vidiana rehefa tonga ao anao zaka hoe hiditra lalindalina hoe ho sitrany ao am-piangonana ho sitrany dia hoe ty zany ny ambonimbony degré kokoa le menaka ty ny ambony degré kokoa le rano ka ty izy au million azonao le tena grave be fa tsy haiko zany fiangonana zany raha misy an'izany eto eny teto Madagasikara aloha ny resahany fa lasa ohatrany hoe hita an'izany tany ambolohany ohatrany hoe maimaim-pona dia roboka zany no fa maimaim-pona dia kanjo zany tsy natsitrana le maimaim-pona dia ohatrany hoe tsy maintsy mividy am'le lafo dia lasa mividy amina million nefa na nividy amina million ro tapitra ny vola tena lany vola be le olona mividy rano sy menaka fa tsy sitrana
misy fandrika grave be ohatry zany mila mitandrina be pasteur am'izao mila mitandrina be am'izao indrindra amina tontolo ara-pivavahana za moa na henao zao fa tonga de tena nangoritsina sy mivarahotsana mihitsy de le toerana nefa ohatrany hoe mody miantso Jesosy zany ohatrany hoe fotoam-bavaka zany fa le izy zany tena mivadika zavakafaky mihitsy rehefa tateorina de lasa io zany amidy de lasa misy zavatra be da be amidimidy ohatry zany hoe tsy haiko misy peratra amidy zany hoe amidy rahetsy ohatrohatran'zany eo anatin'le de hita ahoana ny eritseritana am'zany hoe ny famonjena nataon'ny tompo anao te ambony atsy-fijaliana mahimaim-poana ahoana ny lasa hoe vidy an'ity rahetsy vidy peratra ohatran'ny peratra varana angaly izy tsy haiko perana de amidy rahetsy zany hoe io tondra fanasitsanana latsa bizina tokoa zany le fivavahany misy karaza-pivavahana ohatrany fa tena za zany tena miteny ny olona hoe mitandrema re olona mitandrema fa tsy zay rehetrarehetra fivavahana de mety amonjy anao sy tondranao amin'ny famonjena fa tena latsa takona le famonjena le rahan Jesosy zay zany karazana entre parenthèse kely zay pasteur momba an'izay le fitakara-pivavahana an'izay hoe sao de ho diso lalana tompoko sao de ho diso lalana fa na de poritra ohatry ny ahoana ary anao fataro ny lalana fataro fa betsaka am'izao ny fitaka ary tena anahirana ny meritreritra azy pasteur zay ray fa anakiray iverenako kely le fampianarana nomenao teo hoe tena le rahan Jesosy akory tsy hoe mbola hitanao mikorina eny na hoe ndeha ho an'ny Calvary ho an'ny Israely ho an'ny Jerusalema de hoe hitadiny nipotika le azo fijaliana de akakely isingany kely am'le ratsy zay tsy possible tsy hitanao tsony zany fa le izy fotsiny de zao inonao le raha inona mila mino ianao ary de marina le teninao teo hoe atao foana angizy vavak'izay ry havany hoe mila ny rahanao a Jesosy esoro ny rahako atao anaty ka de soloy ny rahanao Jesosy esoro le raha io mifono secret be pasteur lay raha io fitentsika malagasy le hoe adala ny tohandrainy zany zany fitentsika zany de tsika rehefa mahita olona de tena mitovy amin'ny toetra ny rainy mihitsy ty zasy ty mitoetra ny ray aman-dreny mitovy amin'ny dadabe mihitsy fa zava-doza be fitenenana an'ireny zava-doza be fitenenana satria ilay rahan'ny dadabeany zany no mikorinao anatin'le zasy ilay rahan'le rainy zany no mikorinao am'le zasy ka io rain'io zany ninina adalain'io rain'io sady faly ery ny ray aman-dreny taloha rehefa mahita an'le zazakely de mitovy be no ata amin'izy 6 taona mihitsy ty zasy ty mitovy am'kely mitovy amin'ny rajao tamin'izy 5 taona mihitsy jerety izy de mitovy de tenteneninao de mitovy angandrina mihitsy marina de jere izy ty le poziny tamin'izy le nangalangalatrà kely de fa grave be zany pasteur ina moa dikan'izay le rahan'le rainy zany no mikorinany anatin'le zanaka ary zany ny mahatonga ny karazana olona mbola misy ozona ao anatiny azanao misy ozona ao anatiny inona moa ny mahatonga nyreny le olona tsy afaka ozony reny délivreny izy tsy tapaka le ozony manao ino izy ty entina mambavaka izy tsy tapaka le ozony fa misy ozona zay tena mamatotra azy ny tena marina pasteur de any amin'ny rahany olona io no mifamatotra amin'ny rahan'le olona mihitsy no mifamatotra amin'le oziny izay natonga ny Davida atao amin'ny salamo faraka amin'ny 10 rehefa mibebaka Davida jerenge ny fibebahany Davida ary tena fibebahana tena grave be mihitsy ny fibebahany Davida eto amin'ny izy iny le hoe tamin'ny eloko io 15 fa kely pasteur salamo fa raiky amin'ny 10 ataovy 15 sy 15 salamo fa raiky amin'ny 10 14 sy 15 taminao de taminao ihany no nanotako ary zay raha tsy eo masonao no efa nataoko mba ho mariny ianao raha miteny ary tsy anatsiny ianao raha mitsara indro tamin'ny eloka no niterahanay ary tamin'ny fahotana ny torotoroinay ny reniko jerenao ary tamin'ny fahotana no nitorotoronay ny reniko zany hoe atrany amboaka zany atrany anatin'ny kibony reny akibony mamany no efa tafiditra any anatin'ny rahany le fahotana tamin'ny fahotana ozy izy no nitorotoronay ny reniko vo nitorotorona
olona zany de tamin'ny alalana fahotana le olona de any anaty rahanao any zany de efa mikorina any le rahany mamanao rahany dadanao ka raha nisy ozona tany amin'ny ray aman-dreninao tany anatin'ny raha ary mazava ho azy fa misy zany de any anatin'ny rahan'le olona any ka misy olona tsy tapaka mihitsy ny ozona eo aminy pasteur raha tsy ny rahany mihitsy no misolon'ny rahany Jesosy azonao zany raha tsy tafiditra any anatiny any mihitsy ny rahany Jesosy de tsy ho afaka mihitsy ozony io ary izany no mahatonga antsika hoe mangataka foana rehefa mivavaka zany ianao raha tsapanao misy ozona ka tena te hanapaka an'le ozona pasteur Alvarez de angatao foana mila ny rahanao tompo ampidiro any anatin'ny tenako any rahanao Jesosy ampidiro any anatin'ny tenako any rahanao ampidiro any anatin'ny tenako any rahanao de ho hitanao fa rehefa mamerimberina an'izay vavaka zay ianao de lasa finoana izay lasa finoana izay de lasa hivadika ho rahany Jesosy ny raha ao anatinao ao azonao atao ampinoana fa tsy hoe atao amin'ny fahazarana mandede ho azy fotsiny koa fa tena inonao hoe le rahany Jesosy latsaka teo ambony aty ka de jerenao fa ho tapaka ho azy ozony io zany hoe le rahany ray aman-dreninao nikorina tao anatinao le rahan'ozona avy any amin'ny razambe anao sy ny dadabe anao manomboka miala ao de mitsofoka ao anatinao le rahany Jesosy de zay le hoe raha nisy olom-baovao de raha misy olona amin'ny Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha fa indreo tonga vaovao tamin'ny alalan'ny raha tafiditra any anatisika ary io tsapa jere pasteur nge tsy ho afaka miteny ratsy mihitsy ianao ratsy ny rahany Jesosy mitsofoka any anatinao any tsy ho afaka milainga sy ny fahazarany ratsy zany ianao ary zany mahatonga nge pasteur jerenao hoe logika sady zavatra hitatsika zany amin'ny andavanandro misy olona miady ho afaka mitoka tsy possible ho afaka mitoko zany ianao hoe na de hiteny anao aza ny dokotera hoe tsy azo didina fa ny roa ntsony ny vavoninao tsy azo didina fa ny telo ntsony vavoninao fa ajanony ny tokanao fa ianao ndray tsy afaka mitoko zany na iodika vy na iodika vanana ratsy ny rahany Jesosy no mikorina any anatinao any tsisy olona afaka mitoko zany pasteur tsy possible raha nabavy mivadinao afaka vijagajangany misy olona mako zao pasteur izy hoe tratra ny vadiny jagajanga isaraka de ozy izy le vehivavy zany mba manomena azy sarako ianao za tsy araka aminao tsony za tena ianao tratrako mampirafy de mandadilady le lehilahy fona re mama za tsy anao tsony ae tena tsy sendra basolavaka tamin'io fa tsy araka amina vehivavy tsony tsy possible zany raha niaraka mijagajanga tamina vehivavy ianao indroa intelo tady dio zay fa misy raha mikorina ny atinao fijagajangana de laingy zany laingy zany ratsy ny rahany Jesosy ka tsy mivavaka io olona io itsiririritra vehivavy foana izy ary amin'ny fotoana tsy eo mivadiny na misy occasion hoe tena eto tena poinsa tsara fa i madama ny mazega na miaraka amin'ny ankizy nanao vacances tsisy pahita ty tsy maintsy tafiditra ianao fa tsisy an'zany hoe afaka zany ianao nefa tsy Jesosy ny ao anatinao tsy possible zany pasteur fa miandro occasion fotsiny ianao aiza ny tena tsy atsatsara anahy de fantatrao tsara mipetrapetraka daholo stratégie rehetra de tafiditra ihany ianao fa laingy zany hoe afaka vijangajangana ianao nefa tsy nandalo any raha Jesosy laingy zany hoe afaka ianao fa tsy angalatra tsony ianao ampiasana tsy anao kolokolo tsony de tsy angalatra tsony eo ministera misy anao io de ianao olona mpiasa amin'ny fitsarana de io zay anao hoe tena tsy anao tsony efa aleko miova foa tsy maran'izany pasteur efa nahita lehilahy nanao voady fa tsy hijangajanga tso satria maty ny zanany voalohany de nibebaka izy tena no fijangajangako iova am'izay ivavaka tena fantary fa kapoka Andriamanitra zao nafatiny zanako voalohany zao de maty ny zanany voalohany de mody tsy nijangajanga izy aloha roa volana nahitaka izy vavy ray izy de niaraka maty ndray zanany faharoa za zao mihitsy nanaovany voady pasteur eto mambavaka fantary fakapohan'Andriamanitra efa tam'le nafatiny zanako voalohany iny efa nanao voady eo izy fa hiala vijagajagana de tafiditra ndray pasteur tafalatsaka maty ny zanako faharoa ty tsy anao tsony pasteur efa nanao voady hoe tena raha sitrany io zanako faharoa io raha sitrany io tsy hijangajanga tsony akanjo pasteur maty le zanako fa tena tsy anao tsony
fa maty le zanany faharoa paster anankitelo zao vadiny le vady be antazomina de zao izy manana vehivavy anankiroa io tsy mahafaka anao zany io nanao voady ohatrany ahoana ary anao ratsy ny rany jesosy no mikorinao ka tsy mitombony reny hoe tsatranangalatra io de tsy angalatra tsony fa nahazo teny marary tsy mitombona le ratsy ny rany jesosy no mikorinao anatin'le olona hitondra fanavotana azy de ilaina zany pasteur le hoe rehefa mivavaka ianao de mila ny ranonao a jesosy ripiny malala isany zay mbola voavatotsy ny fahazaran-dratsy tsapatra mbola misy fahazaran-dratsy mamatotro anao fahalemena mamatotro anao mbola misy fahotana mamatotro anao mbola misy ozona mamatotro anao rany jesosy ny ilainao de rehefa mivavaka ianao mila mangataka an'izany mila nirahanao a jesosy mila nirahanao aikorina atao anatiko aidinao atao anatiko ny rahanao tsy miainak' Israely ny ilainao na rano avariana fa tena rahany jesosy no mikorinao de ho hitanao nge fa na io aretina mitaiza io ary mijery nareo menakavy hoe misy aretina mitaiza avy any amin'ny dadanareo ohatra ny sepotsepotro zany nareo diabeta nareo menakavy ninona daholo ny aretina tension aretina prostate zao ny angatahako aminao amin'ny anaran'i jesosy inona ny mahatonga n'io aretina lasa ohatra ny hoe héréditaire aminareo menakavy io hoe ny lovana avy any aminareo menakavy le aretina tsotra be le raha ny dadanao mipita ao aminao le raha anareo menakavy no mikorina aminareo menakavy de rehefa jerena no sokajiny raha anareo de mitovy safia zany le ozona efa miparitaka ny anaty raha ianao mbola tany akiby de efa tao io ozona io tao le fahazaran-dratsy io de zany nge paster ny mahatonga le hoe jerenao hoe automatika be mihitsy hoe le zaza tsisy mampianatra hoe zao ny endriky ny rainareo zao ny toetra ny rainareo de ohatra n'io masony io ohatra ny tonga de misy le fahazaran-dratsy ataon'le rainy de ohatra ny mandeha ho azy mifindra ho azy le findra ho azy le toetoetrany satria le raha no mikorina any anatiny eny de zany mahatonga n'io aretin'io tsy afaka fa rehefa mivavaka nge tena manandraha manty expérience ty ameo ny rahanao azy soloy ny rahanao ny raha ny razam-beako atao anatiko ato ny raha ny ray aman-dreniko soloy ny rahanao jesosy ny raha mikorina atao anatiko ato soloy ny rahanao de ho hitanao fa ikipaka ho azy rehefa zaran-dratsy reo ikipaka ho azy rehefa hotana ireo ikipaka ho azy reo ozona aretina any anatin'ny lalan'ny rano sy nytaonanao any miala ho azy io satria le izy misolo any rano jesosy pasteur Alvarez marina zany pasteur ny rano jesosy de sarobidy lavitra no nyreny rano voasina no amin'ny machine zay nividina tany ampita-ndramasina misy manko mividy amin'izy ireny $50 na menaka ny ampita-ndramasina any dia hitatsika amin'ny hainao amin'ny réseaux sociaux moa ny hoe misy rano voasina rano amin'ny machine $50 ny vidiny zao volazany tenin'Andriamanitra hoe tsy tamin'ny volamena na vola fotsiny no nividianana atsika tsy tamin'ny zavatra mety ho levona na mora simba fa tamin'ny raha soan'i Kristy Jesosy tompo ny rahan'i Jesosy pasteur dia tsy voavidy vola ary tsy voatakalo mandrakizay mba iresaka kely tompo pasteur momba n'le raha zay amin'ny tontolo ara-panahy ny an-danitra any de zao le izy pasteur ny rahan'i Jesosy rehefa nalatsaka teo amin'ny azo fijaliana dia misy fitraikany hatrany an-danitra any satria famarinan'Andriamanitra zany pasteur de tahaka an'izao volazan'ny baiboly hoe mila rahana zanak'ondry tsy manatsiny Andriamanitra tsy misy clé tsisy défaut mihitsy nidikan'izay dia tandindana hoe mila rano tompo mba tena raha afaka mahafaka fahotana de hoe inona ny fomba atao anafana ny fahotan'ny olombelona eny ambony tany de hoe tsy maintsy mila an'izay raha tsy manatsiny zay tsy maintsy mila an'izay raha madio tsisy pentina olona tsy nanota mihitsy no alatsa-dra olona tsy nandaingina nandre-pandeha azy olona tsisy fahotana natao nandre-pandeha zay nefa olombelona zay ny raha takin'Andriamanitra de ny devoly moa pasteur teo aloha zany rehefa voafitaka ny zanak'olombelona rehefa namitaka ny zanak'olombelona satana de nanana fahefany satana nakany an-danitra mivatana ao amin'ny Job toko voalohany misy azany tenin'Andriamanitra zany hoe rehefa vorona zanak'Andriamanitra tany an-danitra de mba teo koa satana ary de nanontany azy Andriamanitra hoe aveza moa nao satana de hoe avy teny ambony tany avy ny zaza teny de zao makaty an-danitra ty zao zany hoe satana zany afaka nivezivezy tety ambony tany nandehandeha tety ambony tany manana zany fahefany zany de afaka nakany an-danitra ihany koa izy afaka miresaka amin'Andriamanitra afaka miona amin'Andriamanitra ny anjelin'Andriamanitra nijaly mihitsy ary zareo tany an-danitra tany tamin'izany fotoana zany ary dia ny feritraina mihitsy hatramin'Andriamanitra ny feritraina satria de tany sainy devoly any an-danitra any daholo ty karazana fahotan'ny olona rehetra rehetra ty de rehefa latsaka le rahan'i Jesosy pasteur
dia zao ny voalazan'ny tenin'andriamanitra hoe tsy mahazo tsy afaka nakany an-danitra ntsony a satana ato amin'ny apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo misy zay tenin'andriamanitra zay zao vaky ny teny amin'ny apokalypsy toko faharoa ambin'ny folo hoe andininy fa folo mana hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery ny fanjakan'andriamanitsika sy ny fahefany kristiny satria nazera ilay mpiampanga ny rahalahntsika dia ilay ny ampanga azy eo anaten'andriamanitsika andreo malalina ary izy ireo naresy azy noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny tely filazana azy dia eriambany ery hoe tsy misy andimy faharoa ambin'ny folo noho zany dia mifaliry lanitra sy ianareo zay monina ho aminy fa loza ho antasy ny ranomasina fanidina ao aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe imbanimbany io dia hoe tsisy fitoerana ho an'ny satana ntsony tany an-danitra noho ny amin'ny rano jesosy paster dia zao tsy afaka nakany an-danitra ntsony satana tsy afaka ny apanga ny olona mbo fidin'andriamanitra teo anatrehan'andriamanitra ntsony satana noho ny amin'izay rano jesosy zay tapaka hatreo ny lalan'ny satana dia tany an-danitra tany jesosy rehefa niakatra ho any an-danitra moa jesosy le tsy maintsy nyraisan'ny lanitra dia zao mbola azan'ny tenin'andriamanitra hoe nakeo anatrehan'andriamanitra izy ary nitondra raha izy tahaka ny mpisorona zany rehefa mpisorona manatona ny mpisorona manatona an'andriamanitra dia mitondra raha rano zanak'ondry dia rehefa nakao an-danitra jesosy amin'ny bokin'ny hebreo misy an'izany dia nitondra raha ihany koa izy paster teo anatrehan'andriamanitra toko fahafiry so ditanao hebreo toko fahaenina no any misy zay fanoharana ny amin'ny melkizedeka sy fanoharany amin'ny tonga dia toy aloha le tenao dia ny mpisorona rehetra zany a tsy maintsy mitondra raha rehefa makeo anatrehan'andriamanitra dia jesosy koa mba nitondra raha dia ny raha nytena no entina teo an-danitra ary io raha io dia zao mitaraina izy io paster i abela rehefa nyvonoana araka ny tenenany to vonony kainy abela dia latsaka ny rany abela fa le rany abela nalatsaka kaina iny mbola miantsoantso foana valifaty ankaina hoe andriamanitra nalatsaka kaina ny rako satria ny rany abela paster misy fahotana dia na dia mbola afaka mitaraina azy a dia mitaraina valifaty ho an'ny kaina fa ny rano jesosy kosa raha mitaraina satria tsisy fahotana dia mitaraina famelan-keloka sy famindrapo ho an'ny olona ety ambony tany ka noho zany rehefa makitsika mangetahita ny rano jesosy io dia omen'andriamanitra tsika zay famelan-keloka sy famindrapo zay paster zay mihitsy le izy mbo jerenao zay verset zay asa hebreo toko fafito izy teo andininy fa ambanimbany ao marina dia marina zay lay telinao zay paster alvaresy tsika moa zany resaka am'le hoe raha an jesosy eto hoe mitondra fanavotana ary amin'ny apokalypsy io vakiko vetivetika mandra-pahitanao zay apokalypsy toko fafito dia zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i jesosy rehefa tonga any an-danitra ireo olombovonjy dia hoy izy eo amin'ny andiny fahatelo amby folo ary ny anakiray tamin'le olona namalaka nanao tamiko hoe izy moa reo miakanjo fotsy lava ary avy taiza izy fa hoy izao tamin'ny tompoko ianao no malala dia hoy izy tamiko ireo no avy tany fahoriana lehibe ary ny akanjony dia nosasany tamin'ny rany zanak'ondry ny akanjony dia nosasany tamin'ny rany zanak'ondry zany hoe reo olombovonjy ao an-danitra ka nandovan'ny fiainana mandrakizay dia tsy maintsy nosasana tamin'ny rano jesosy teo ambony azo fijaliana izy io paster alvaresy andreniry iny ka zay nylazako hoe importance n'lay le rano jesosy indraindray manko tsika paster variana loatra misy karazana olona lazako aminao paster alvaresy variana loatra manenjika valim-bavaka etsy aroa ary lasa miorina ndraindray azy amin'ny anara-piangonana tsika ndraindray ary tsika lasa miorina amin'ny anarana religieux na ohatraohatran'izany ny anatsika na anarana toko fivavahana fa ny tena fototry ny famonjena paster alvaresy tsy délivrance ny fototry ny famonjena tsy fitahina ny fototry ny famonjena dia zavatra anakiray ihany tao amin'ny rano jesosy no nanavotana ny olombelona rehetra ary izay no nahatonga ny hoe raha iverenantsika le exodosy toko faharoa ambin'ny folo teny hoe nahatonga ny egyptianina rehetra tonga dia naripaka ny egyptianina tonga dia nahitan-doza daholy satria tsotra be le antony tsy nisy an'le raha fanavotana tamin'izany moa mbola jesosy tsy mbola niatona teo ambony azo fijaliana tamin'io fa ny rahana zanak'ondry fa naninona ny hoe rahana zanak'ondry fa naninona ny rahana zanak'ondry satria ny zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy indreny ny baiboly foana zay zanak'ondry tsy misy kilema
sady tsisy petipetiny le zanak'ondry manko pasteur Alvaresy raha ny tena marina zany tena hoe zay mahazana an'izay de hoe mbola ao anatina tena hoe zanak'ondry zany tsy renina ondry fa zanak'ondry ary ny an'ny abela raha zanak'ondry matavy tena hoe am'le tsara indrindra innocent izy tsika zany hoe tsy misy tsiny tsisy nininina ino no natolotra ary zay nakasitranaandriamanitra izay nanavotana ny zanak'Israely ary nitondra famonjena ho azy fa ny Egyptianina zay tsy nisy an'io de misy fandraikana ary zany izy io pasteur jerenao tsara teresako tegna izany ny mahasamihafa ny zanak'Andriamanitra miresaka eto tena zanak'Andriamanitra ny tena resako pasteur sy ny hoe tsy zanak'Andriamanitra zay angamba ny zavatra avahako ny zanak'Andriamanitra sy ny tsy zanak'Andriamanitra fa ny tena zanak'Andriamanitra ary alalala fa tena zanak'Andriamanitra de misy fiarovana zay anisan'ny zavatra ngeza be zay pasteur mahatonga accident reny nge pasteur accident loza matsiravina mozana ain'olona ireny regny zany mizatra malala salasala saina ihany rendraindray ary mety ho iaty zavatra resako anao ty mety hitanao reny le taxi brosy be tonga de mamono olo reny indraindray zany izy reny misy olona sanatriny vava ao sanatriny vava hoe mpamosavy ao anatin'le taxi brosy isan'ny voyageur na mety hoe olona mpanompo sampy reny de misy fotoana tena takin'ny devoly am'izay olo io vonono ho takin'ny devoly olo io vonono de ny grave be am'lizy miara-miata amin'io le olona tsy manatsiny reny de le constat fotsiny zany mandeha rehefa atao constat de hoe ao anatin'le constat zany de hoe nisy ombo nanapaka na mety nisy tapakatampoka amin'ny frein nisy zavatra tsy tonombo natampoka atao moteur zay ny fijeritsika zay ny fijery ny mpitandro ny filaminana rehefa manao constat izy fa ny tena marina nisy olona atao zay takin'ny devoly atao sorona tahaka ny reto Egyptiany reto hoe tena tonga ane de tena fahafatesana amin'ny rarakopana atao Egypte re pasteur maty daholo ny lamato rehetra atao Egypte hatramin'ny biby fiompy hatramin'ny mpanompo hatramin'ny olona rehetrarehetra hatramin'ny mpanjaka atrapanjaka nahita losany daholo zany no mahatonga an'ireny le accident mahatsiravina ireny zany no mahatonga an'ireny le fandringanana hoe matimaty fahatany nareo menakavy maty tanora daholo nareo menakavy matetika ny olona tsy nandray any raha an Jesosy de tsatrana problème ohatra eny matimaty tanora daholo zay niany conseil mba omeko conseil omeko anao rehefa mandeha taxi brotsy anao na mandeha avion na mandeha tsaiko mandeha tomobile ombonany regny na mandeha sambo Jesosy io mivavahy ianao no ny amiko tombo fazato anatin'ity sambo ty arovy ty sambo ty arovy ty tomobile hitondra anay ty arovy amin'ny raha anao a Jesosy angataony raha an Jesosy hiaro any tomobile io na faravaratsiny angataony raha an Jesosy hiaro anao ao fa raha ao ny raha an Jesosy miaro an'le olona pasteur Alvaresy na mivadiky 530 any anaty antsanary tomobile io ka maty daholo ny olona ao ianao avitra ianao avitra satria ny raha an Jesosy miaro anao ao azonao fa mahatonga an'ireny le taxi brosy manao accident mahatsiravina ireny misy olona ho atakin'ny devoly vonoky eto am'izay ty olo ty de tapahany devoly ny frein ary ambany ary de le olona maty de karapino anao amin'ny fotoana iny ka tsy mivavaka alohan'ny angana tsy nangataka ny raha Jesosy alohan'ny angana de mety voakasika io lozy io anao mety voakasika io accident io anao fa rapino anao ka alohan'ny angana arovy amin'ny raha anao a Jesosy arovy zasy ny vady amanjanako atao anatin'ity tomobile ty arovy zay mba tena tsisy olana milaza aminao a pasteur fa nasanatritratrana accident re tomobile io tsy voakasika anao amen zay zany reny le hitanareo le hoe fandringanana aretina resako ihany koa le hoe zay no mahatonga ho pasteur le hoe mahasamihafa ny hoe manompo an'Andriamanitra sy tsy manompo an'Andriamanitra lay zanak'Andriamanitra satria ny zanak'Andriamanitra mazava be fa naterak'Andriamanitra rehefa tonga zanak'Andriamanitra mako le olona pasteur de ny rahan Jesosy no mikorina ao anatintsika ao
ny rand ka io ny mahasamy hafa an'le hoe na de fianakaviana ray ary le olona fianakaviana iray ohatra hoe razambe iray de jerena ilay tena zanak'Andriamanitra na ny ray an Jesosy tsy mandeha dokotera zany mihitsy tsisy tratran'le diabeta tsisy tratran'le tension tsisy tratran'le gros cœur crise cardiaque tsisy tratra zany izy menakavy jerena nefa le fianakaviana etsy ny zanadravaviny rehetra na zanak'anadahany rehetra fandimbo tratrana tension gros cœur tratrana diabete tratrana mahasamy hafa am'ireo pasteur tsy nay marary rein marary tsy nay marary rein mahasamy hafa am'ireo de le raha mikorinao aminy marina fa samy razambe ray zareo fa saingy retsy efa voadioan'ny rahan Jesosy de efa mikorinany anatin'ny rahan Jesosy de salama tsara fa retsy ankilany kosa le mbola metety zay tsy mila an Jesosy nareo zany zay miditra am-piangonana fotsiny zay tsy mila ny rahan Jesosy zany zay zao zay dekonina fotsiny tsotra fa zay tsy mila ny rahan Jesosy marary lavy re olo reo ary sasatry mifandimbo hôpitaly izy menakavy ary re olo reo nefa ohatra manakarena izy ndray ne mahavarina ohatrany hoe manakarena de kikisany devolany fotsiny le arenany azonao kikisany devolany amina fahasalamana kikisany devolany vidim-panafody kikisany devolany fidirana amin'ny hôpitaly lay arenany masara mazava zay pasteur satria le rahan Jesosy tsy mikorinao aminy fa ny olona misy rahan Jesosy tsy marary lavo zany ny olona manana ny rahan Jesosy pasteur tena salama mandrakariva ny olona misy ny rahan Jesosy avahany mihitsy miavaka na samy fianakaviana ary ny olona manana ny rahan Jesosy tsy tratrana peste zany tsy tafiditra any anatin'ny rahanao zany ny peste zay le tenin'Andriamanitra hoe amarana koa salamy faraky amby sivifolo pasteur salamy faraky amby sivifolo vakio anety salamy faraky amby sivifolo eo amin'ny andininy fahaeniny izay milaza ny fiarovan'Andriamanitra salamy faraky amby sivifolo andininy fahina sy fafito na ny arety mandringana mandeha amin'ny maizina na ny fandringanana mandripaka amin'ny tatao vovonana na de isay arivo aza lavo eo anilanao sy ray alina eo ankavananao de tsy hatra aminao zany hijery maso fotsiny ianao ka hitanao ny amalina ny ratsy fanahy na de misy arivo aza lavo anilanao ray alina eo ankavananao hijery maso fotsiny ianao ary na de misy arety mandringana aza manany raha ma ho mijery anreto teny mijery an'ity tele ty angatao foana ny rahan Jesosy ary angatao mpinona foana ikorina ny anatinao angatao ny rahan Jesosy ikorina anatin'ny rahan zanakao io voateraka io zanakao sepotra lava tsy mahita toro lava io zanakao tena marary lava io vavao ametrao tanana izy angatako tompony rahanao ikorina ny anatin'ity zanako ty miala ao anatiny eo ny rahany de fenoiny rahanao izy fenoiny rahana fa hitanao fa iasalama io zanakao io ianao anatina aretiny io angatao foana ny rahan Jesosy raha tsapanao fa misy aretina karazana héréditaire ao aminareo menakavy izay nolovana avy any amin'ny razambe ny ray aman-drenareo tany angatao ny rahan Jesosy de angatao ny rahan'ny razambe anao ialana anatinao ny rahan'ny ray aman-dreninao lay sokajiny raha any ray aman-dreninao iala any de angatao sokajiny rahan Jesosy ikorinao fa jerenao fa anomboka iasalama ianao melohan'ny amaranina pasteur sao de miato am'le exodus toko fa 12 vakitsika teo andiny fatelo amby roapolo de zao mivakiny fa Jehova andeha ameliny Egyptianina ary raha mahita ny raha eo amin'ny tatao-baravarana sy ny tolana roa Jehova dia andalo ny varavarana ka tsy avelany hiditra ao an-tranonareo amely anareo ny mpandringana zay tsy avelany izy pasteur sy ny teny mpamono raha mpamono mako milaza olona ray fa mpandringana nefa afatesana miaraka mihitsy ka manamafy le teninao teo pasteur hoe reny accident reny mila ny rahan Jesosy ianao hiaro anao aza tiny mangataka ny rahan Jesosy ateo moa pasteur de nanazava hoe rehefa nakany an-danitra Kristy Jesosy rehefa niakatra nakany an-danitra teo anoloan'Andriamanitra ray teo amin'ny siza fiandrianany dia tsy nandeha tamin'ny tanapolo izy tonga teo fa nitondra raha nandeha tamin'ny misy lalana mbola tsy nalehana anjely sy mbola tsy nalehan'Andriamanitra mihitsy tany an-danitra fa rehefa niakatra tany Jesosy de nole rahan Jesosy de nisokatra zay lalana velona sy vaovao zay de nandeha tamin'io lalana io Jesosy zay lalana andehanantsika koa ny ray andro any andeha amin'io lalana io zany lalana sy famarinana fiainanao zony tompo Jesosy nanokatra azy Jesosy nanokatra n'io lalana io afahantsika makany amin'Andriamanitra tamin'ny lalany raha de ato amin'ny Hébreu toko fa 7 misy an'izay tenin'Andriamanitra zay andiny faraky amby folo manao hoe fa Kristy kosa rehefa ho tonga ampisorona be amin'ny zavatra tsara ho avy dia namaky teo amin'ny taberna kely lehibe lavitra sady tsara lavitra zay tsy natao tanana zany
zany hoe tsy isan'izao zavatra zao ary tsy manontondra raha nosy lasa ranjanak'omby izy fa ny rano tenany dia niditra indray mandeha ho amin'ny fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay zay ny rano tenany ny rano tenany ny rano Jesosy no nentina nanao fanavotana mandrakizay dia avitra mandrakizay tsika pasteur zay le izy oa le rano Jesosy io zany terina zavatra goavana be pasteur ary zay no apatsevina ny olona ny mahazava-dehibe ny rano Jesosy io hoe io no mitondra fanavotana aza manaiky za miteny aminao aza manaiky adalain'ny olona amin'ny zavakafa raha teo vovonjy rano Jesosy no hitondranao fiainana mandrakizay Jesosy irery ihany fa tena mampatahotra ny fivavahana am'izao manko pasteur tena raha vao miana any ianao tena ho simba ianao engany ho tahin'Andriamanitra ianao andao aloha ivavakantsika dia manaraka ho tojantsika io resaka io pasteur makasirika indrindra tompo no ny fatateran'ny fotoana teto faly zay satria mino zay fa ireto vahoaka reto mpijery ny fandarana reto dia ho tahinao manokana ary mino zay fa nyfandarana atao teto androany tompo dia hitondrana eo amin'ny famonjena hitondrana amin'ny fibebahana reto vahoaka reto dia ho tahinao ary tsy maintsy vavonjy ireo tsy azony devolosakanana intsony ny famonjena ho anay sy ny fitahina ho anay raha io ampidiro any anatinay ny rahanao ikorina ny anatin'ny rahanay sy ny lalan'ny rahanay ny rahanao hitondra fanavotana hitondra fitahina hitondra fiarovana hitondra fanasitranana ny rahanao za mino fa ireo olona zay mino an'izao toroteny zao dia ho vonjenao ary ho tahinao manokana izy makasitraka indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo nokoko savavaka izany ary manantena fa olona maro satria ny rano mbola tsy maina hatramin'ny androany mahavovonjy an'ity zao tontolo zao ity izay mino an'izany dia ho vonjenao misaotra tompo amen amen izay say pasteur Andrenirina Alvarez no fotoanantsika teto zay nampianarana tsara zany manindry an'ity fotoana ity zany efa misabotsy avy zao lay etsim-pinoana goavana zay efa nambarako teto fa ivoatsika eo amin'ny tany Egypte ka idiratsika ho any amin'ny tany Kanana ny zanak'Israely zao teto efa miomana ao amin'izay fivoahana zay pasteur halleluja efa niomana tanteraka rehefa niomana andro ray sisa andro ray sisa efa tena hoe iomana ao amin'ny raha zanak'ondry ny amin'ny rehetrarehetra dia efa ao anatina préparation tanteraka ireo ary efa vonimboniny ireo ivoaka amin'ny tany Egypte izay no ataontsika amin'ity sabotsy avy zao ty pasteur fa fivonimbononana hoe efa nisy famantarana be da be tany aloha efa nataona efa be da be ny marary ny fibrome betsaka ny marary ny kyste efa sitrana betsaka ny efa malemy mitsangana betsaka ny efa fahagagana rehanareo reny efa rehanareo reny efa hoe nanao zavatra Andriamanitra fa ity sabotsy avy zao ty pasteur Krolo zanak'Israely rehetra mihitsy no ho tafavoaka amen amen zany ho tafavoaka amin'ny tany Egypte tena goavana be goavana be hiala ao anatin'ny fanandevozan'ny fahantrana fanandevozan'ny troso miala elo ny ranomaso ny aretiny ity zany ambarako aminao zay ho tonga ao amin'io tsy hoe ity rery ny andro mpanavotana akory fa mbola isy ndray afaka ray volana ane ho ataontsika mbola isy afaka heritony mbola ity toroteny ity mitoy foana fa ity indre mandeha ty dia tafiditra ao anatin'le zanak'Israely ivoaka ao amin'ny tany Egypte halleluja ty zany karazany andian'le avy eo amin'ny tany Egypte ty fa zanak'Israely nge mitoy foana ny lalany dia mbola nanasika ady indray sy tany aloha tany fa ity tena fialana ao anatina fanandevozana tena ty zany tena hoe vaky barazy dia iainka ka karazana promotion ray andiany anankiray mihitsy zany resahana amin'ity indray mandeha ty pasteur ireo karazana olona zay napahoriny satana tao anatina aretina grave be reny andrama amin'ity indray mandeha ty raha ny amin'ny hôpitaly ianao mba manandrama hoe mba mangata billet de sortie kely hoe mba hivoaka kely raha azo atao mba mangata kely aloha mba hivoaka kely dokotera nareo manana aretina misy karazana olana pasteur manana aretina tsy tena hoe grave be fa ary mipanakarena tratranyty aretiny ty tsy tena hoe grave be dia manahoana le aretiny nefa ihany koa aretina ohatrany tsy mety miala ho amin'ny mandritry ny taona maro fa ohatrany mandazolazo azo eny ihany dia ohatrany fa mba manandrama hoe amin'ity indray mandeha ty nahoana ianao nanaiky amaty 5 taona olazony io aretiny io manahoana anao naiky olazony io aretiny io mandritry ny 5 taona dia ny atsasaka ramanao isam-bolana vidianana fanafody
andao mba hanandrana fa mahasamy hafa kely am'ty fotoana ty moa zany pastera tena hoe vavaka goavana be fa anisan'ny tena mahasamy hafa azy hoy amantsy anao angatatsika ny rahan Jesosy halleluja hikorina any anatintsika ny rahan Jesosy hisolo any anatin'ny rahana ho an'ny rahan Jesosy de etsim-pinoana izy tya goavana izy io tsy haiko tsony manambara azy pastera va de zay ho tanterana etsy amin'ny grande salle samaf Tanjombato ambany atsimo eo ampitan'ny jirama io ao nao natanterana azy amin'ny rihana ambony sy rihana ambany de anankiray etsy amin'ny Mongotia ndrefa nambojanary ho avy eo amin'ny samafy de avy eo ho avy eto amin'ny Mongotia ndrefa nambojanary ny tapany maraina eny amin'ny samafy de ny tapany atoandro eto amin'ny Mongotia ndrefa nambojanary eto pastera hitondra mambavaka izay rehetrarehetra fa tsy maintsy mikorina ao anatinao ny rahan Jesosy hitondra fanafahana ary hitondra fitahina sabotsy amin'ny 7 ora maraina izy io pastera zava-dehibe zay fotoana zay pastera ary metanetana sady ny tena ao anatin'izay satria rahan Jesosy tena goavana be io fotoana io pastera tsy maintsy tonga ny tenanay amin'ny fotoana io pastera hitahiny tompo ianao pastera tahiny tompo veloma tompoka